Iza ihany? Efa io akia. Efa misokatra ary ve zany conteneur zany tsy de tara ty? Hay! Mbola reo daholo ka. Tsy azoko mihitsy nareo hoe inona ny aleha aty. Efa hoe hijery moto, lohana moto fa nareo ve adala e? De aiza e? Reo rehetrarehetra reo adversaire tsika sy ndry daholo reo a. De aiza e conteneur? Io fa io fa mbola tsy misokatra mbola tsy tara tsika sy ndry. De mila mailamailaka hoa ndry maka moto reo mpamafa daholo reo a. Fa mpamafa moto ahoana ndray kosa? Baka maro akia de mila misafidy ndre ty anah mifandrobaka miady mihitsy ndry maka an'ireo moto reo. Fa mba tsara koa ve zany moto ataon'ity motor bike ity e? Wah dray matory ty reo mitangorona daholo tsara anie sady mora be ny prix de gros daholo ny ao. Tsika sy ndry mbola hisera moto de tsy maintsy amle aty am prix de gros De foana nareo tsika ve maka. hahavita hananina amin'ireo lehilahy be dia be ireo? Ohatry ny misisisika manao an'izao ty de midongy hoe ty anah ty anah. Dray tsy heverin-dry fa tsy mbola manana aina amin'izany neny. Fa inona aby izany ilay zavatra amidin'ireto? Moto bonne occasion ty an. Dia misy mivarotra pneu koa ry zareo rehefa hoe pièce-na moto na moteur dia hitan-dry ao daholo. Dia inona daholo izany ireo moto tonga ireo? Misy G5 ndry ve tsy maharaka, maman ndry ve maharaka an'izany? Misy G5 Megafi ao, misy Imani ao, misy Racing King ao. Tena hafa kosa rangahy zany filinanareo mianaka izany ah. Fa ahoana ry se? Nareo ve nareo mianaka aty ve dia tonga aty mihitsy hijery moto aty amin'ny motor bike? Dry, nga heverinao fa hoe vavy antitra zay dia tsy afaka mba maka lohana moto ety zay koa ne mba misera mila mitady vola ry anona e. Zay? Hay mety koa zaniko. Anay mianaka iny. Firy miha? Io hono to dia batao. Ty tonga dia mety be amintsika sy ndry mihitsy ty. Aiza ny ahoana ny anaovana an'ity? Inona aloha? Mety io. Tena mety be ty. Misy akantsika sy ndry tombony tsara mihitsy ty f'ndry ve adala e? Oay le ty e. Inona e? Misy arrivage-ndreo hono ao amin'ny motorbike rahampitso andao ho any kely. Azo indrindra koa ty manenjika arrivage ty a. Hadrainareo ihany nampianatra anah an'io ko. Tsy azoko nareo. Mila tonga maraina tsika rahampitso sao dia lasa ampamafy eo daholo indray a. Miseho amin'ilay koa ndry ty ka. Ohatran'ireny dia efa tena mpisera be, mpisera moto be ireny mihitsy ndry. Tiako ery ndry rehefa manaraka an'io asan'i maman io. Tsisy asa ratsy izany akia fa le fahaizana miketrika fotsiny no tena zava-dehibe. Ok? Love you. Love you too. My little big boots, bootson. Boots. Inona izany le tena mampiomehy an-dry amin'izany fa tena tsy azoko. Matoria ndry fa ohatran'ny mirediredy fotsiny ka. Mangatsiaka. Fa aiza e? Za tena Ah, frigidaire misy bypass be eto mihitsy. nge ny moteur bike anankiray. Za zao tsy nahalala mihitsy hoe Io efa misy misokatra le conteneur. Foana zany nahafantaran-dry hoe misy arrivage koa ety à bypass ety e. Hitako tao amin'ny page-n'ny zareo tao ty androany Efa ty. eto ary saika tatsika sy ndry sa vao manomboka mihitsy ty. Ohatran'ny vao manomboka. Grand hoana? Raha nino hoe? Io ne misy eto raha efa sady misy cam sady efa ela rankito io anay io a. Anay ty a. Ndry. Ay anay io. Tena tafiditra lalao anatin'le sera Anao io ry neny a. Antsika sy ndry io e. Ty a. Faly ery aho rehefa mba tafiditra tsara ao anatin'le sera ohatr'izao le zanako hoe mba mahay mitady vola. Andao antsika ty. Dia efa miandry anareo ary ny motorbike ho anareo izay te hisera moto na hitaiza moto fotsiny tsotra izao. Eny Antsakaviro ampitan'ny VVF sy Bypass ampitan'ny mpivarotra bonbonne eny no misy ny motorbike. Ary ny tena tombony ato amin-dry zareo dia efa manana écran kely fijerevana ny arrivage manaraka indray zareo ka aza misalasala intsony manantona anazy. Mia, ty tena mitovy amin'ny dadanareo mihitsy. Jerendry. Tena marina e.